Mihiaka raha vototra Ny ray no mampihiaka an'io iny. Kay mba manana omby isika izay dia mba io no nomena azy. Ny vola tokoa isika samy vidy. Za manam-bola e raha. Hoe lahy manana. Hay, amidy reto fasika za reto dia mividy omby katilahiny io sia. Hevitra soa tokoa raha izay. Ary tena iaho mihitsy zao hamelogna an'io. Ataoko tena le omby be tandroka sady be trafo tena iaho ro hamelogna azy. Dia efatra gony fara efatra gony farafaharatsiny ny asa omeko anazy dia vilomiko soa i. Dia aho ro mamahana azy a. Fa nahoana? Hay. Aho ihany ro mamaly mamahana azy. Eh, elah dia tia tegna. Hay, ko amiko ve ko? Sa iaho ro hamelogna azy? Nina. Asa magnamo ilay fa tsy avelan'ny lahy ho fahanako izay fa ny ahy koa izany mba hanao izay mahasoasoa anazy aho. Ny trafony iny aho ho lalaoviko dia ho safosafoako soa. Dia ny masony aho ho posiposehiko dia. Ina? Ho vonoan-driaka izany ny ombiko? Ho vonoana amin'ny ina sady ombin-driaka tahia izay fa ombiko. Tsy azon-driaka kitikitihina hoa ny ombiko. Efa tsy avelan-driaka ho kitihina ny omby a. Dia ho torahako an'ity fangatahana. Ina? Rika ity ve? Lasa vono. Rika izay, rika, rika, ha? Ombiko izay. Rika ina? Velan-driaka hoa iaho. Aleo rika. Hay, marary aho. Hay, bioka tsy marary. Ina? Ina ry mampiady anareo eto ina? Ny ombiko hitady ho vonoany. Omby ina? Ia, ombiko izay. Fa anao aho igny. Reo raha adala. Mividy omby tahia koa nareo. Ombiko aho igny. Ay. Tsy efa taronina koa tsy tsy ilaina manaonao an'io. Ary lehilahy tsy ilaina mitantarana fa tato. Aokanao io zaza io. Aia no samalala andeha ny tegna ny ampiady io io vovonao fahatany. Nasiana vorovorona teto. Io ihany aloha nitarika ny adinay teo. Fa inona ampiady anareo amin'izao ina? Kay moa hoe le le mividy omby zao hoe de de anazy hoe ny omby. Koa io ry volan-drikisa nividianana an'izao aia? Draky ny hoanareo aza ko mitotototo ery vao hita. Ao, ndana vonjeo ny tao raha. Ny olo maka raha. Ary antsika tokoa no tokony manina mba mba magnano ampandriana sahala amin'izay tokoa. Hay. Doko sy hagniry an'izao agnao ko hividy an'izao aia? Raikaka ataonao raha sa mba mieritreritra an'izao? Aa, tokony ho anagnana hevitra mihitsy zay, tokony mba hanagna tsika satria nahay le kizesta, ny taoraha, ny ny raha be ny lana azy. Tokoa ro zay baba. Marina fa Tokoa tsika mividy omby. Tena atao Sady mahamegna sany. tena atao omby tena omby omby apa ndraiky ataontsika omby henjagna soa ma Hiferintsika mirehareha amin'ny rafozan-droky egny Apeo ty fa ty fa ho ampy. Amoro fa raha mba sisisihana fa tokay ataonao fa sihana fa mahazo paraky izy zao. Tena regny omby baventy be alaintsika tagna tagnan-droasana agny. Omby katrakatraka be, be trafo be. Ty afaka mandeha sao midinadinatra. Ah, zao moa atao hoe aretina fagnanana. Fa ny aia vola hividianana an'izao aia? Aha, zay no hampitohy zay ny tototoana hanagnana an'izay. Fa dia ataoko soa karakara tegna anie ny. Sady ino ary mba iasanay anampianay anareo olona izay izay. Zay indrindra manko. Raha voky sy io dia mba hividianana omby ny Fa dia efa milaza aho. Raha sahaza anareo aroany izao. Eo aho ary hiatoka an'izao ary hividy an'izao fa dia efa milaza aho. Ny fikarakarako azy sa ilaigny sa ilaignilaigninareo mihitsy. Fa ahy ihany no hikarakara anazy. Fa nge ianao dia hoe hibaimbaigna foana ao. Fa dia efa milaza aho zay. E ko raha omby be ronono io moa raha omby mpiasa ro vidiana? Azo atao aby zay. Ye, samy Tahaka fa. Zay atao aby zay. Raha misy lafiny mahasoa ny be ronono tokoa. Tsy ndraiky ny raha soa ma. Sao dia raha magnonofy isika. Hagnonofy aia? Le nahazo nono ndraiky an'ity isika sy. Ee, dia aho ro manery ny. Ny ina ro tirenao? Eny ronono ny omby roa. Dia akory magnatitra azy amin'ny fianarana. Fa nahoana ny raha nary ifambaboanareo mianaka? Aika raha anao rery zay. Anà zay. Herim-po-tsika ry vidianana an'izay fa tsy nanao irery zay rangahy ty. Ary asa mba ila valy lelanao. Haiko rangahy zay. Eh, Avelao ty. Anareo ve? Hay. Agnary mba ataonareo hoe gaigy nefa nareo mihitsy kary tena gaigy. Iaho zao moa mba gaga. Omby fanasaha ko efa iadiana iny zao ro mampiady anareo amin'izay iny. Zay koa ny moa ro nataonay teo iny. Fa lala vonagnandansa moa tiako tsika eto rehefa miady fanindesana. Dia koa raha gaigy tokoa ny isika. Rehetra soloinay jereo.